Être ce que nous voulons avec fierté et passion, le Grand Cherokee 2015, le meilleur de nous-mêmes, vous présente Mekamag. CT Motors, le spécialiste de vos déplacements, vous présente Mekamag. Miarabantsika tokoa tamin'ilay fotoana efa mahazatra araka ny fanampandetanana dia amin'ity an'ity no anarantsika ilay slalom faharoa amin'ity taona ity rehefa avy nilanitra tamin'ilay cross country tany Antsirabentsika tamin'ny herin'ny dia tsy nizany fa ny slalom asakma 17 ary ko anaran'io dia ny akô no mpanoana ity dingana faharoan'ny slalom ity izay no karakarain'ny club asakma toy ny tamin'ilay dingana voalohany ihany dia teny amin'ny piste TMF Ivato no nanantanterana izany ny fahena sy fahafitony volana melasa teo slalom revanche ho an'ny rehetra satria dia ity no nanarenan'ireo mpifaninana ny lesoka tamin'ilay dingana voalohany ary saika tonga namaly antso mpikarakara avokoa akoatra ny Dany, Teddy Solberg ary ny Irina ny ampiavaka ity dingana faharoa ity ihany koa ny fiovan'ny fiara ho an'ny Fred ny faninana tamina Peugeot 206 vaovao ity mpanamory ity teo amin'ny pista indray amin'ny maha revanche azy dia licence tamin'ny dingana voalohany ihany no nodiavindreo mpifaninana rehetra. Voaniandro voalohany dia efa nifampitady teo amin'ny fametrahana meilleur temps Yadza Danielson sy RB Subaru contre Mitsu ary dia nifampitady centième fahery no nametraka ny fotoana tsara indrindra tao amin'ny ireo série anankiroa tamin'ny première manche toute catégorie confondue sy 4 motrices raha ilaza no nanao ny meilleur temps teo amin'ny 2 motrices miady amin'ny championnat ary Jouvelin kosa no rapide indrindra teo amin'ny cross car ny faninana mariana fa ny règlement dia toy ny tamin'ny ilay last race ihany no nampiariny mpikarakara toy ny tamin'ny dingana voalohany ihany koa izany hoe catégorie samihafa no milahatra mifaninana ary araka ny fotoana vitan'ny tsirairay io ny deuxième manche dia mbola nitoy ny ady sanina nioatra tamin'ilay fotoana napetraka Yadza Danielson tamin'ilay dingana voalohany ilay 2 minitra sy 20 sekonda sy 27 sy fitonjato dia tsy nisy nanamotsana io fotoana io tamin'ity dingana faharoa ity na izy navita izany azy satria 2 minitra sy 20 mahery kely no tratra ny RB farany tamin'ireo manche roa voasoratra ifananana tamin'ity dingana faharoa ity dia RB no nanao ny meilleur temps catégorie confondue mariana fa nisedra olana train Yadza miampy ny pista malama izay tsy nahafahany nanapatra loatra RB arak'izany no nibatany amboara teo amin'ny sokajy 4 motrices tamin'ity dingana faharoan'ny championnat ity izay nanomezany fitambarana fotoana 2 minitra sy 27 sekonda sy 7 raha Yadza Danielson sy ilay Evo 7 no naka ny deuxième place tamin'ny fitambarana fotoana 2 minitra sy 27 sekonda sy 27 ary Ferre Jacques sy ilay Evo 7 ny fandombiasa tamin'ny Yadza Danielson no nanakatona ny podium 4 motrices tamin'ny fitambarana fotoana 2 minitra sy 15 sekonda sy 17 izy teo lahy rehetra samy avy eo amin'ny club TMF avokoa. Nafinatre nisy Yadza moreny trany mba manome spectacle ho an'ny mpijery fa ny ady amin'ny piralahy tanareo mikasy faniry rehefa manomboka manao dia iny ny slalom farany nahitany mpakafy anazy zany misorana betabe tamin'ny fanoana fa any amin'ny ralifa aloka aloha manoana azy tsy maintsy manaiky koa le fandimbiasany anao manajery an'izy roa lahy amin'ny slalom zay ho ataony combat nafinaritra be ka nafinaritra fa tena sarotsarotra kely tamin'ity satria nalama be le lalina dia tsy dia mety amin'le fiaranay. C'était super, on s'est bien régalé, glissant, difficile. Voilà, tous les concurrents ont bien roulé sans casser trop de voitures, donc c'était bien. À la suite le rallye normalement, mais je ne sais pas encore avec quoi. Raha roa mindrely sy 47 sekonda sy 7 ny cumul nomeny voalohany tamin'ny 4 motrices dia tsy nifanalavitra loatra tamin'io no nomen'ny rapide indrindra tamin'ny 2 motrices ireo miady amin'ny championnat io resaka satria dia 4 sekonda no différence écart izay nomeny laza ilay tompon-daka tamin'ny taona 14 ary ny batany mpanamory ity ny amboara tamin'ny dingana voalohany tamin'ity dingana faharoa ity dia mbola nanjakany indray izany ary dia izy no batany amboara teo amin'ny sokajy 2 motrices sy ny sokajy M10 ilaza zay avy ao amin'ny club Azatana mitondra Peugeot 106 M10. Niezaka nandeha mafy foana teo ambolohany
dia piste efa manomboka hita tsara amin'izay ty iray ty impression misy foana sportif tsika mandainga sy olona sportif ninina niveau reo hoe tsisy pression fa le fijerena le pression miverina tsara ny kotrana zany dia milamindamina le gestion na pression angamba hita hoe mitazona amin'ilay lalana miovova kely fa mimalama foana dia mitazona le rythme sy le trajectoire ao anatin'le malama zay angamba ny tena hoe tsy maintsy migerena tsara dia fa misaotra ny club asakma fa tena nafinaritra be le course. Isan'ireo ny andrara fandreseny Hugo Louvel avy eo amin'ny club FMMSA mitondra Citroën C2 M10 fa tsy afaka nandatsaka latsaky ny ray minitra sy EN na 20 seconda sy 7 izy izay fara aingana indrindra vitany ny deuxième manche piste B fa tsy ampy niotra tamin'ilay mpanamory Peugeot 106 io miampy ilay tosetina ny bazavatra ihany koa teo amin'ny arrivé an'ilay deuxième manche deuxième série io indray Hugo Louvel sy ny virage à l'arrivée larana faharoa ity mpanamory ity teo amin'ny filarana amin'ny akapobeany ary voalohany ihany kosa teo amin'ny sokajy espoir 4 minitra sy 7 seconda sy ray pazato no cumule vitany izy ihany koa no teo amin'ny larana faharoan'ny sokajy M10. Alors qu'est-ce qui s'est passé, c'est que là ça roulait vraiment très fort. Il a fait de très bons temps, j'étais assez loin derrière, donc sur la dernière manche j'ai tout attaqué et dans le dernier virage j'ai essayé de le passer à fond de troisième alors que d'habitude je le passe en seconde. Bon, la voiture est partie des 4 roues vers l'extérieur, je suis monté sur le talus et j'ai arraché l'avant droit de la C2. Je me suis dit ça passe ou ça casse, mais ça a cassé. Dans le même virage j'avais fait le tonneau, donc je pense que je l'aime pas trop ce virage. Mpanamory M11 i Fred avy amin'ny club Asak mitondra Peugeot 206 tsara biky sy mafio be no nanaraka amin'ny Hugo Louvel teo amin'ny larana fahatelo filarana amin'ny akapobeny marina fa noho ny mbola tsy fahatomombana an'ilay fiara dia tsy nifaninana aloha ny andro voalohany fa ny alady vao tonga ny lalao tonga dia cumule ny deuxième manche nisy ireo série anankiroa no noraisina ary nametraka azy teo amin'ny larana voalohan'ny M11 ary dia izy no nibatany amboaran'ny M11 sy ny sokajy jeune 900e no ekaranisy azy tamin'ny Hugo Louvel. I Fred arak'izany no nanakatony ny podium 2 roue motrice miady amin'ny championnat. Tsara ka prise en main le tobile ça décède net tsara. Petite mise au point sy réglage kely fa afa-tsy fa tsara le tobile. Mpanamory M10 anankitelo no niady mafy ny 4e place fa mbola rapida kokoa Tina Remek izay avy amin'ny club FMMSA manitondra Peugeot 106 izay nametraka ny cumule na 2 minitra sy 10 seconda sy 4 tamin'ity digana faharoa ity izay lasa lohan'ny ireo M10 ny fampitady taminy ity mpanamory ity izay nanakatony ny podium M10 izay nilahatra teo amin'ny larana fahefatry ny 2 roue motrice miady amin'ny championnat. En général aloha dia ndraly arrivé satisfait ihany fa amin'ny slalom moa freinage tena important nefa zay ny zavatra nazo anay dia mitady an'le meilleur compromis zay fa amin'ny manaraka manao metimety. 600e nanaraka ny tiana teo amin'ny larana fahadimy filarana amin'ny akapobeny dia nizandriny ilay nifandimby fiara taminy ihany itsoro io raha 2 minitra sy 10 seconda sy 4 no mentina dia 2 minitra sy 10 seconda sy 4 kosa no napetraka itsoro izay nilahatra teo amin'ny larana fahefatry ny sokajy M10 itsoro izay avy eo amin'ny club FMMSA. Nafinaritra iny aloha fa combat foana zany le izy efa manomboka resaka détail kely sisa zao miady eo dia miezaka hatrany aloha. Nisedra ny slalom officiel fandohany ho azy faniry ilay zandriny miky avy amin'ny club ATMF nitondra Citroën C2 M10 niotra tamin'ilay digana voalohany dia fahita fa nanomboka nahazo rythme fa dommage fotsiny tsy afaka nandatsaka ilay fotoana nomeny niotra tamin'ilay digana voalohany raha 2 minitra sy 9 seconda sy 7 no vitany tamin'ilay slalom ATMF dia 2 minitra sy 7 seconda sy 7 no nomeny tamin'ity digana faharoa ity izay nametraka azy teo amin'ny larana faharoan'ny sokajy espoir sy ny batany amboaran'ny rookie 6e au général. Ohatry ny hitako amin'izay hoe le tsy ampitanjaka an'le tôbila rehefa miakatra eto amin'ity fiakarany ity ohatra fa le pilotage ohatry ny hitako mivoatra kokoa no tamin'ny le voalohany iny. Piste tsara fa tamin'ity faraparan'ity somary nalama be ny lalana.
nanaraka ilay mpanamory C2 M10 teo amin'ny larana fafito de Gérard Louvel club FMMSAM nitondra Peugeot 306 M11 ray segondra sy 440 no ekara nisy azy tamin'ny faniry zay teo alohany raha lasa ny Fred ny amboaran'ny sokajy M11 de ty mpanamory Peugeot 306 ity no nilahatra teo amin'ny larana faharoany ty sokajy M11 ity. La pression? Non, il n'y a pas de pression. Moi, en ce moment, je continue à rouler un peu tranquille. Il y a que dans la dernier passage où j'ai un peu plus attaqué que d'habitude. Malheureusement, je pense que j'ai un problème avec l'autobloquant ou de la boîte qui a cassé juste avant l'arrivée. Donc j'ai fini en roue libre jusqu'à l'arrivée. Je voulais faire un bon temps pour me faire plaisir et voilà. Zay vao tena revanche raha nisedra olana i Jim tamin'ilay dingana voalohany nanao 14e temps tamina fotoana 3 minitra sy 3 seconda dia tsy nanaiky ity mpanamory Peugeot 106 M9 ity raha tsy nametraka kely izy no nanaraka ny Gérard teo amin'ny larana fahavalo filarana amin'ny akapobeny nanome fitambarana fotoana 3 minitra sy 7:20 fitambaran'ny meilleur ACB io izay nametraka azy teo amin'ny larana voalohan'ny M9 Mariana Fayandio no mpifanandrana tamin'ny akaiky izay nisedra fivadiana nanimba zavatra ny première manche 2e série ary tsy afaka nanohitsony ny andro fa netinety any aloha ny inona moa zany tena nanamarika an'le izy le hoe mipasohana le lalana mary ariva de neritrretina hoe tsara kay vao maika ny nalao de natao zay navitana le manche de Tara somary raté virage ray mety hoe concentration configuration automobile tsy efa mifangaro adolony izy rehetrarehetra tamin'le premier passage ah oui justement tamin'le premier passage corde l'autre de va lasa de roue le deuxième passage nandramako extérieur de lasa l'autre de lasa mivadiky. Slalom faharoany miky ilay zokony faniry ihany koa ity slalom Yako Asakma 7:10 ity loatra tamin'ilay dingana voalohany dia nanao revanche ihany koa ary niakatra toerana roa izy no nanao ny 9e temps nanaraka 2 seconda sy 10 taorian'ilay mpanamory Peugeot 106 M9 ny miky no nakatona ny podium espoir ary faharoa kosa teo amin'ny rookie tamin'ity dingana faharoa ity. Nafinaritra zany ty deuxième participation ty fa sady ny s'améliorer foana ny temps de mafinaritra raha ny ampy kely zao efa tsy de matahotra be tsony fa technique azy sisa de fasahina raha tsy ampy kely de le fasahina aloha de mila manindrina kely. Slalom faharoany iva niaraka tamina fiara deux roues motorisy ihany koa tokony ho tsara ihany koa ny toerana nisy azy fa amin'ny maha mekanika azy dia tsy maintsy misy ilay saingy hatrany. Ny andro faharoa dia nilaozan'ny boaty ary dia ilay fotoanan'ny andro voalohany ihany no noraisina izay napetraka azy teo amin'ny larana fahatelon'ny sokajy M11 izy araka izany no nanakatony ny top 10 deux roues motorisy. Boaty vao nafarana zany ohatra ny coince indray izy tsy hoe inona problème ao anatin'le boaty eo dia coince dao na pneu tonga dia mibloque ny pneu tsy nandeha tsony le fiara tsy nandroso tsony. Karakory chauffeur? Embouteillage indray. Ino fika? Vaolagna atsika miala embouteillage io le moto marque Kimco mafisady rapide tongava mifidy moto scooter mampiesy valeur amy CT motos andraro Kimco Super 8 scooter mampisy valeur. Le club FMMSAM et ASAB vous présente la deuxième édition du rallye Elf Michelin. La première manche du championnat de Madagascar des rallyes saison 2017, les 19, 20 et 21 mai. Un rallye plein de suspense et de surprises. Tous les acteurs pour le titre seront de la partie. Alors, attachez vos ceintures. Venez approcher les voitures de rallye et les pilotes chez Mater Auto à Kourondjan. Sponsor officiel, Elf Michelin. Transporteur officiel, Ford de Rennes. Partenaire télécom, Orange. Média officiel, Cool TV FM. Un rallye comme on les aime. Événement sous l'égide de la FSAM.
endry avy amin'ny club FMM Sam nidondra Citroën Saxo Cool TVFM no nanaraka niva teo amin'ny larana faraka amby folo verteurana iray niotra tamin'ny slalom TMF nanao ny ataony ihany koa ny mekanika ary dia tsy afaka nanoatra na dia zany aza nefa dia izy nitoetra teo amin'ny larana faharoan'ny Sokajy jeune ray segondra siry telo amby folo no ekaranisy azy tamin'ny iva zay teo alohany nitanjona moa zany tamin'ity deuxième manche slalom sac maty dia anao temps meilleur temps no tamin'ny slalom TMF fa tamin'ny sabotsy ohatran nisy problème kely ny tomobile dia tsy navaka naméliorer temps mo androany koa nanao zay tena mety zany fa tsy mety takatra fa tsy vitako tsony ny maméliorer an'le izy fa dia bon s'amuse tsara aloha zay ny essentiel raha nisedra olana hatrany ity Peugeot 205 T8 ny Gasla sy Jordan ity dia mba afaka ny lalao ihany izy mirahalahy tamin'ny tidingana faharoa ity Gasla no nanaraka ny endro teo amin'ny larana faharoa ambin'ny folo filarana amin'ny ankapobeny izay nanome fitambarana fotoana 3 minitra sy 9 sekondra sy 20 izany hoe tara 2 sekondra mahery tamin'ilay mpanamory Saxo izy ny voalohany teo amin'ny Sokajy M12 de motrice ary ny batany amboaran'ity Sokajy ity naka 2 sekondra mahery kely tamin'ny ilay ny fandimy fiara tamin'ny gym Iandry izay nanaraka azy teo amin'ny larana fahatelo ambin'ny folo Iandry ihany koa izay nisedra ny slalom faharoa azy nanomboka efa tafiditra tsara ihany taoriny navoany andy dia niakatra ity mpanamory ity ary nilahatra teo amin'ny larana faharoan'ny Sokajy M9 ary nanakatona ihany koa ny podium ny Rookie efa ela ny tsy nahitana ny mahitsy teo amin'ny slalom dia izao niverina izao indray fiverenana izay nosemban'ny olana train aloha ny ampy erreur madinidinika tena tsy efa ny teny tao ihany koa ny fitodiana navarina toerana tsy maintsy andalovan'ny rehetra ihany koa io izy no nanakatona ny podium M9 izay taraiky 2 sekondra sy 2:30 tamin'ny Iandry sahirana be misy aloha tsy mandainga fa sarotra le miverina amin'ny lalao fa very daholo ny réflexe rehetrarehetra ny erreur aloha nisy ihany nisy problème mécanique aloha de 1 satria misaoty ny rapport de deuxième dia ny saina tsy vonona tsara nitondra dia tapohan'le rapport ny saoty dia tsy maintsy nanao sortie de route tety akeo kely fa rehefa hita amin'izay ahoana nitondra anazy dia zay vao nitady rythme kely anao ny hariva raha i Gasla no voalohany teo amin'ny M12 de motrice dia Idao Mivalany nitondra golf avy amin'ny club Asak no teo amin'ny larana faharoan'ity Sokajy ity niotra tamin'ilay dingana voalohany dia nandeha tsara ilay fiara 2 sekondra sy 20 no ekara nisy azy tamin'ny mahitsy izay teo alohany amin'ny ankapobeny nafinaritra na dia nanana olana ihany ary zay omaly zany sy niraty be le fiara tsy afaka nanao ninina mihitsy dia androany zany vao nizaka no niratrape fa nety le fiara dia mba tsaratsara ihany le temps zany aloha fa manaraka angamba manao misimisy ohatrany tamin'ilay slalom TMF ihany dia nialady ihany koa vao nifanina ny Tsetsy Melaine araka izany dia tsy nisy choix intsony fa dia ilay fotoana vitany izy mirahavavy nialady ihany no noraisina ho an'ny Sekina dia nanizaky ny nanarina ilay tamin'ny dingana voalohany saingy tsy afa nanoatra noho ny etahan'ny pista izy no nanaraka ny Idao Mivala teo amin'ny larana fahaenina ambin'ny folo filarana amin'ny ankapobeny tamin'ny fitambarana fotoana 3 minitra sy 20 sekondra sy 3:30 ary dia nilahatra teo amin'ny larana voalohan'ny Sokajy vehivavy ary izy ihany koa no nanakatona ny podium jeune tamin'ity dingana faharoa ity le deuxième manche aloha nahitako fivoarana be malgré an'le lalana glissante be fa tsapako hoe nisy fivoarana le performance-ako tamin'ity deuxième manche ty tena nalava be mihitsy aloha le lalana dia tena tsy maintsy vigilante be mihitsy aho tamin'le izy moa le configuration le tomobile-ako tsy dia tena tsara loatra fa tamin'le deuxième manche deuxième série no nanezakezaka ilay nifandimy fiara tamin'ny Gasla i Jordan no nanaraka ny Sekina teo amin'ny larana fa-17 izay nanakatona ny podium M12 de motrice 3 minitra sy 2:30 sekondra sy 7:50 no fitambarana fotoana nomety mpanamory Peugeot 205 T8 ity Milaina kosa noho teo amin'ny larana faha-20 nanao erreur izay nahaverezany fotoana be ny deuxième manche deuxième série izay isany nampilatsaka ny filarany izy no teo amin'ny larana faharoan'ny Sokajy vehivavy ary nanakatona ny top 5 jeune taraiky 2:20 sekondra mahery taorinan'ny Jordan eny nafinaritra ihany fa nisy an'le nidona tamin'le rindrina tery fotsiny eo amin'ny épingle midina dia iny fotsiny ratsiratsy le lalana koa lasa ratsy be amin'le be vovoka sady lasa glissante na dia ny alandarana azy andy dia nahazo ny amboaran'ny fankaherezana ihany raha teo amin'ny fotoana dia taraiky 3 sekondra mahery kely niotra tamin'ny Mylène ary izy no namarana ny lisitra teo amin'ny fiara 2 motrice
Iverenana kely ny eo amin'ireo fiara 4 motrices raha lasa lehibe ny voalohany hiaja ny faharoa ary Ifereny no nanakatana ny podium an'ity sokajy ity dia mpanamory Selika ny Kamikaze. Team Gojanga no nanaraka ny Ferrero teo amin'ny larana faefatra ity sokajy ity izay nanome fitambarana fotoana 2 minitra sy 4:15 sekondra sy 7:20 izany hoe taraky 4 sekondra mahery kely tamin'ny ilay mpanamory Evo 7. Nafinaritra virina kely tamin'ny Selika dia efa nahitan'le comportement le Subaru N12 teo moa zany dia ohatrany virina nianatra indray nitondra an'le Selika efa antitrantitra kely fa nafinaritra foana ka nafinaritra. Ary Jacol nitondra Subaru Impreza GC8 avy amin'ny club ACCT no nanaraka ilay mpanamory Selika ny alady ihany koa vao nifanina ary izy no nanakatona ny top 5 teo amin'ity sokajy ity izay nanome fitambarana fotoana 3 minitra sy 20 sekondra sy 5:10. Nalao fotsiny fa tsy dia hoe misy zavatra ho ataty anaina fa ninsady sisy présentement tsina tena fa nahazo azy taona kely ihany fa tsy be da be fa dia mampilalao ankizy. Zay nivokatra teo amin'ireo fiara feno dia ireo lazain'ny ankizy tena toerana hoe fiara miboridana indray na ireo crosscar no omena anareo manaraka. Fito izy ireo no nifaninana tamin'ity dingana faharoa ity azo lazaina fa nandeha tsara avokoa fa tsisy ilay hoe taraiky tany hoany ny sasany. Raha lasa ny mika kely ny amboaran'ny ilay dingana voalohany ny slalom TMF io dia tsy namela ilay tompondakan'ity sokajy ity tamin'ny taona 9 raha tsy azo ny fandresena tamin'ity dingana faharoa ity efa point tsara koa ny fiara ikasy io 2 minitra sy 7:15 sekondra sy 20 no fitambaran'ny fotoana nomen'ity mpanamory ity izay ny batany ny amboara. Combat aloha zany nafinaritra nanana afaka fotoana afaka nana tsara an'le temps dia nafinaritra le izy hoe sorana be da be an'ny asakoma sy ny anona ny organiser an'le slalom hoe revanche le izy dia le même piste tamin'ny heriny dia mba afaka ny améliorer. Isuzu kosa izay nisabotsy ihany no nifaninana no nanaraka azy teo amin'ny larana faharoa an'ity sokajy ity izay nanome fitambarana fotoana 3 minitra sy 2 sekondra sy 5:70. Ary veve ilay nifandimby fiara tamin'ny mika kely no nanakatona ny podium an'ity sokajy ity izay nanome fitambarana fotoana 3 minitra sy 6 sekondra sy 9:50. Podium MS araka zany ny vokatra farany. Teo amin'ny larana faefatra ity sokajy ity no nisan'ny Otsotso araka izay anaran'izay dia avy ao amin'ny club ACCT ity mpanamory ity somary taraiky ihany nihoatra tamin'ny veve satria dia 20 sekondra be izao no karanisy ireto mpanamory ireto. Nanaraka ny Otsotso teo amin'ny larana fahadimy dia Imikajy mbola avy ao amin'ny club ACCT any izay nahavita cumul na 3 minitra sy 20 sekondra sy 2:20. Mahafinaritra fa sy mahay tojolana kely fa mahafinaritra tsy mahafinaritra fa miraty foana le tomobile dia tamimaly nisy problème au niveau du courant. Mahafinaritra be ka fa sy malamalama kely le izy fa mahafinaritra be. Mbola ACCT ihany i Navara no teo amin'ny larana fahenina an'ity sokajy ity nanaraka 1/2 seconde taorian'ny Mikajy fa nanarany mika kely kosa tany amin'ny 10/2 seconde tany ho any izy nitoetra teo amin'ny larana fahafiton'ity sokajy ity. Tenako manokana zany dia tena afapo ary mideran'le firaisakinan'ny club zany le membre zany izay nanatanteraka ty slalom Mayako ty satria tsy mora mikarakara nefa dia totosa somatsara daholo vitany zareo membre rehetra arak'izay milana azy. Misaotra ny sponsor aloha indrindrindra ny Yako dia Cool TV izay mpanaraka ny asakoma foana amin'ny zaro rehetra karakaraina dia Asel PDB izay tsy tany saiko intsony angambany fa dia isoran'ireo ny fédération sport automobile sy ny officiel rehetra ny mpandray anjara tamin'ny rally rehetra dia isorana daholo koa.
Izay ny momba iny slalom Yako Asaka mafito ambe folo sy roa arivo iny izay dingana faharoan'ny sokady slalom amin'ity taona ity fa ho tanterahana ny faran'ny herinandro izao anomboka ny zoma 7 ary farana ny alahady 2 Mei ny andihan'ny faharoan'ny rally Elf Michelin toy ny efa mazatra dia ny club FMMSA Matrano moa misantatra ny rally isaky ny tampilalaovana ary dia ity no digana voalohany amin'ity tampilalaovana ity izay ny Elf Michelin izay vokatra vao amin'ny Materoto no mpanoana ity dingana voalohany ity. Sotran'ity rally voalohany ity araka ny teninao Hakim ezahantsika foana atao tsara kokoa noho ny efa nisy teo aloha. Ny ampiavaka anazy mihoatra tamin'ny herintaona dia ataontsika hoe eo amin'ireo animation misy mandritra ny rally satria manomboka ny zoma zany dia eto amin'ny Materoto dia efa misy ny atao hoe mini salon de l'auto izay rahana amin'ny Elf Michelin sy Ford mazava ho azy. Ankoatra ireo dia efa nanomana hetsika maro ihany koa ny mpanoana ity rally ity. Ny tolotra dia betsaka satria anankiefatra no zava-dehibe ho atao. Voalohany dia misy exposition sy essai véhicule Ford mazava ho azy Ranger sy Everest. Faharoa dia goavana tokoa satria ho an'ireo izay maniry ny taingina ny Ford Mustang dia misy 5 gagnants par jour ny 20 mai sy 21 mai atao tirage au sort dia izy ireo zany mahazo manao essai amin'ilay Ford Mustang eto amin'ny manodidina ny Materoto Akorondrano. Fahatelo dia misy an'ilay jeu vaovao ataony hoe ambassadeur Michelin ho an'ireo izay manome pronostic akaiky indrindra en seconde amin'ny écart amin'ny premier sy ny deuxième amin'ny classement général dia ho amenay le titre an'ilay hoe ambassadeur Michelin dia ho atolotra azy maimaimpona pneu 4 Michelin na BF Goodrich. Ny faha-4 dia misy remise spéciale amin'ny pneumatique mandritra ny 3 andro be zao manomboka ny zoma sabotsy alahady 19-21 20% remise amenay amin'ny pneu Michelin ary tsy hijanona eo izay eto amin'ny Materoto fa dia anolotra 15% amin'ny pack vidange mazava ho azy amin'ny lubrifiant Michelin. Ireo zany offre 4 ireo no ho atolotray. Rally izay ananasala nisa ray faingoroa izany ary eny amin'iny faritra Anjeva Akadinandrina sy Antelomita iny no anatanterana izany. Ny ampiavaka azy manokana dia ny fiverenana indray ao amin'ilay spesial apaimanga miainga etsy Ambohimanamboly io ny maromarina kokoa ary azo anamboatra ondrina izay spesial voalohany. Toy ny efa mazatra ihany koa dia nisy ny fanamboaran-dalana nataon'ny club mpikarakara. Raha mahita moa zany fa ny lalana zany zao eto amintsika efa ela dia ela nisy nanamboatra farany dia ezaka izay zany anamboatra hitondra ireo engin anamboatra ny lalana amin'ireo lalana rehetrarehetra andalovan'ny fiarakodia ireo mihitsy mba farafaratsiny zany ataontsika hoe 20 isanjaton'ny lalana mba ho tsara mba hisian'ny spectacle ho an'ny mpijery mazava ho azy fa mba ahafahandreo mpifaninana ihany koa makatsirony satria izay moa le fomba fiteny zany rehefa ao anatin'io zavatra io hoe makatsirony fa raha ratsy mantsy ny lalana tsy afaka makatsirony zareo fa hijery lavaka no ataony fa tsy andeha mafy sy anao an'le fomba fitenenana le hoe migrisarisy eraky ny lalana. Momba ny lalan'ny rally Elf Michelin dia lalana azo antsoina hoe lalana efa fantatry ny mpanamory rehetrarehetra ihany lalana izay nosafidina tamin'ity saingy ao ambadika izay zavatra izay dia mila fahaizana manamory satria ny safidina zany ny alavan'ny épreuve spéciale tamin'ity rally ity 14 km ny épreuve spéciale alavandrindra dia 6 km ny foindrindra. Ny ao ambadika zany dia rally sprint le izy ary rally tsisy hoe gestion temps fa plutôt gestion mécanique ka entanina zany ianao rehetrarehetra nandritran'izay trêve estivale zay efa nisy fotoana nanomanana fiara donc mila homanina tsara ny fiara satria 4 épreuves spéciales vao misy parc de réparation dia tsy dia tena hoe gestion temps fa gestion mécanique vao manomboka nefany dia tsy maintsy mailomailo ary maka rythme satria tsy lava be le spécial concentration zany afaka tazomina dia ny lalana koa varie be dia ohatra zao hoe amerina hoe ny spécial mitika anapaimanga zany tamin'ny 2012 nisy an'izany natao farany
ankehitriny nefa ny averina manao an'izany spécial zany tsika dia ny organisation aza matahotra nareo fa ny sécurisation ny lalana dia efa mibrifena daholo ny olona sy ny toerana izay nandalovana mba hisiany sécurité ho an'ny mpandray anjara soanareo mpijery ary tsarofa ny rallye dia spectacle gratuit ho an'ny rehetrarehetra dia mahazo tombony daholy na mpandray anjara na mpijery koa ny azoko ambara dia hoe mila mailo ary évoqueo ny pilotage nareo zala mandritra n'izany rallye zany ho antsika mpijery dia afaka misafidy toerana maromaro tsika satria mifanakaiky daholo amin'ny faritra Anjeva, Ambohimanambola, Kadinandrina iny sy Alarobia, Ambatomanga ny toerana lalovan'ilay rallye ka dia manentana anareo zahay ho antsika mpifaninana afaka miady voalohany daholo amin'ity rallye ity satria fohy lalana io zany tsy natokana hoe ho an'ny 4 roues na ho an'ny 2 roues na ho an'ny T2 fa afaka miady daholo ito zany rallye raha pronostika aloha dia zao no teneniko hoe pronostika fantatra dia zao tovonaina ihany tsy voalohany satria tsy mandray anjara izy fa ny ambiny afaka voalohany daholy na 2 roues io na T2 io na 4 roues satria fohy spécial dia kely ny écart mety misy piège ao tsy ho fantatra voalohany mihitsy izy any andresy fa zay mandresy amin'io dia arabaitsika fa mila mifantoka tsara tamin'ny fandraisana noty satria lalana rehetrarehetra natao tamin'ity dia lalana klasika fa teknika be ilay satria misy piège ny tsefatsefany eny na lalana efa haitsika tsy enjera io lalana io dia tsarovy fa niovany atahan'ny lalana par rapport amin'ny rallye voalohany izay natao moa zany ity dia tsy maintsy nisy niezaka fanamboarana ny lalana tsy hafenanareo zany satria avy nandalo ny orantsika dia izay zany misatatra ny fanamboarana lalana voalohany raha ny équipagen'ny club efa samy mampikarakara dia manana isaky ny klasy izy ireo raha tsy ilazany Gérard sy Teddy ohatra izay miady eo amin'ny classe 1-4 ny verina ny lalao ihany koa isitraka sirado izay ifaninana ao amin'ny M11 ho an'ireto équipage ireto dia ny partenaire télécom an'ity rallye ity no mpanohana azy ireo tsy izany fa ny Orange Madagascar rehefa tamin'ny andron'ny Roi Lion sy Rilouvel no notohanan'ny Orange dia anjarany risitraka indray zany amin'ity tampilalaovana ity angamba tsy le hoe inona tonga le hoe choix Orange fa tena marina Orange ny safidy anay dia en fait misy promotion zay ataony zareo ny 4G angamba nefa fantanareo 4G Orange Madagascar dia ny tena nahatonga le safidy hoe pilote de rallye aloha izy amin'ny voalohany satria le hoe sport mécanique sport ohatran'ny hoe zavatra tia vitesse dia le vitesse n'le sport automobile io zany tonga dia fandraika amin'le vitesse n'le 4G any Orange Madagascar dia zay ny choix voalohany nahatonga n'le hoe Orange Madagascar miaraka amin'le 4G dia avy eo ny nahatonga n'le hoe famaninana zany angambany resaka ohatran'ny hoe mila jeune zany représenter an'le marque dia zany jeune pilote nisafidiny zareo tao amin'ny sport mécanique dia izay sorako manokana eto sedra olana kely foana hatramin'izay tao ny mécanique tao ny sortie kely zany dia stratégie amin'ity aloha ngamba zany raha ny atahan'ny lalana eto dia any amin'ny resaka suspension sy ny boîte somary travaillena kely dia janony eo ngamba le rallye somary fofohana zay le hoe tsy mihoatra ny 13 km ny spécial dia ny rallye koa tsy mihoatra ny 2 jours ça mihoatra comparena amin'le rallye ana 3 jours le lava be reny zany tsy mitena hoe attaque max fa kosany hoe afaka mi se permettre zany rythme somary ambony kokoa noho le fa lasa teo aloha zay satria le rallye somary araka an'le tenenina teo somary rapide le izy dia dans un sens hoe rapide ho an'le tômobile sy ny mécanique koa no izy hoe tsy dia mampijaly be an'le tômobile tsy lava be dia nefa dans un sens koa zany le izy mampijaly kely équipage zany hoe vao mivoaka mavita spécial ray tonga dia mandray le manaraka dia vao mavita ny ligne iny ndray tonga dia mandray le manaraka zany hoe tsy dia misy temps de pause dia eo ndray resaka condition physique angamba ny journée tena jouena anazy ny hoe eo ny ezahana avitana résultat tsara no sasany zany condition physique
Isan'ny ampiavaka ity rally ity ihany koa ny eo amin'ny fiovana fiara ho an'ireo mpifaninana ary isan'izany ny team CT Motors satria dia iova fiara Iaja Danielson manomboka eto ary ifaninana amina Sangyong Action Sport izay eo amin'ny Sokajy T2. Amin'ity dingana voalohany ity dia Alain Belono copilotiny. Sangyong ny partenaire satria ny CT Motor no partenaire koa dia marque vaovao vao représenté zareo le Sangyong dia zay. Dia hoe lancena le Sangyong vaovao zany. Suspension zay ihany, amortisseur ihany ny fa dia d'origine tanteraka. Inona no mety hoe point fort ny kely sy ny point faible? Point fort angamba raha ny tokony izy tenue de route satria ty hita hoe moderne kokoa ny train. Donc tokony hitana kokoa. Puissance moteur koa mitombo kely par rapport amin'ny Greatwall. Fa izy koa mazefatra kokoa nefa dia 8 heures. Premier rally an'le Sangyong ahoana no mety stratégie? Premier rally essai zay angamba ny tena marina. Essai mihitsy aloha jerevana le tômôbila hoe ahoana ny comportement ahoana zao satria tsisy somary tsisy fotoana kely naovana essai dia zao vao hita zany hoe ahoana. Eny an-tanimboanjo indray araka izany ny fotoana manomboka ny sabotsy izao inam-bofoka kely indray. Être ce que nous voulons avec fierté et passion, le Grand Cherokee 2015, le meilleur de nous-mêmes, vous a présenté Mekamag. CT Motors, le spécialiste de vos déplacements, vous a présenté Mekamag.